ny tobam-kara ny fonjana hoe campinoa gamba ireny kely ireny moa zany dia sehatra anankiray ity anivon'ny fonja ahafahana mitaiza ny voafonja aloha le mitaiza satria ny voafonja dia tsy hoe omena sakafo fotsiny sy tsaboana fa manao ny ezaka izahay manao nyfanomanana an'izy ireny iverina ao anatin'ny fiarahamonina ka ny fametrananyireny tobo mpamokaran'ny fonja ireny dia tafiditra ao anatin'izay hoe sehatra ahafahana manomana azy ireo a iverina ianan'ivin'ny fiarahamonina amin'ny alalan'ny asa atao amin'ireny tobo mpamokarany ireny. Misy antony hafa ihany koa nefany a ametrahana an'ireny tobo mpamokarany fonjana campinoa ireny, dia tsiny zany fa ny fiatrehana ny olana ara-tsakafo ianan'ivin'ny fonja. Tsara marihana fa misy ny sakafo omenin'ny fanjakana amin'ny fonja tsirairay fa indraindray a somary betsaka noho ny tokony ho izy ny olona tonga ianan'ivin'ny fonja, zay olona toantsika hoe surpopulation carcérale zany fa tsarany olona eny amin'ny fonja mihoatra ny tokony fahafahamandray andreny fonja ireny vokatr'izay a dia misy tsy fahampiana ara-tsakafo tsy hoe mandava-taona akory fa ndraindray rehefa be loatra ny olona dia misy tsy dia ampy ny sakafo ka hiatrehana an'izay indrindra dia politika mpanjakana ny famokarana eny anivon'ireny tompo-pamokaran'ireny. Tompo-pamokarana angamba no tsara marehaka fotsiny maro izy ireo a isaky ny foibe paritra ny fandarana fonja dia misy 20 ny manana tompo-pamokarana daholo ireo farafakeliny anankiroa. Ny amin'ity taona ity a dia nanaovana ezaka manokana ny tompo-pamokarana miisa 5 any amin'ny foibe paritra vitsivitsy izay nieritreretina hoe toby mpamokarany fonja manana fahafahana mamokatra bebe kokoa. Tsara manko ny manamarika fa tsy mitovy ny toetany eto Madagasikara. Any faritra tsy motra somary maina misy toby ihany fa tsy afaka hitovy na ilahatra amin'ny toerana zay tsy maina takany hoe any vatomandry zay misy orana dia ny tany zany mamokatra kokoa. Dia zay zany ny anton'ireo ny safidianana an'ireo toby mpamokarany fonja na campinoa misa 5 ireo a eritreretina mamokatra zany izy ireo a dia eritreretina azahoana vokatra tsaratsara kokoa noho ny toby hafa dia anaovana ezaka manokana entina manatsara andreny sakafo eny anivon'ny fonja ireny. Ny izy tokoa teo alohalohakely teo a fahafatesana vokatra ny tsy fanjarin-tsakafo izay mariako etoana fa olona voafonja voaniditra voaingana ny fonja izy ireny ary izy noho izay indrindra no nahatonga azitra hatramin'ny tsy fanjarin-tsakafo satria tany ivelany talohan'ny nidiran'ny fonja izy ireny a dia efa tratran'ny tsy fanjarin-tsakafo satria ny toerana nisy azy any amin'ny faritra tsy matsinanana iny a dia nisy an'ny faritra azo lazaina hoe hiaran'ny tsindry amin'ny alalan'ny tsy fanjarin-tsakafo zay ka rehefa tonga any am-ponja le olona dia efa olona tratran'izay tsy fanjarin-tsakafo zay. Sy naizanona tsy zany tsy mitaraitana miepaka ny ministera fa manana ihany koa le resahako teo hoe misy ny sakafo zay tsy maintsy zaraina ny fanjakana dia manana sakafo ary tena misy ny sakafo zarain'ny fanjakana. Misy koa ny fanafody hitsaboana anazy ireny misy dia misy fa eo anatrehana tsotsika hoe vorona takan'ireny moa zany dia misy ny fiaraha-mientana zay isorako ny mpiara-miombina antoka na miankina fanjakana na tsy miankina ny fanjakana satria dia efa be dehibe ny fanampiana ara-tsakafo tonga any amin'ny faritra any Mananjary amin'izao sia tsy voazao ihany moa zany fa toantsika efa roa herinaro lasa zay a teo anatrehan'ireny. Misy dia misy ko ny iarahana miasa amin'ireto mpiara-miombina antoka tsy miankina zany le ataontsika hoe ONG a izay miara-miasa ety anivon'ny fonja izy ireny a dia amin'ny ankapobeny moa zany a misy ny manao asara-pivavahana satria ny voafonja dia taizana amin'ny lafiny ara-panahy ihany koa dia ao anatin'izy ireny ihany koa sady manao asa fivavahana fanomezana ny fankahirizana ara-panahy ny voafonja izany no manome ihany koa sakafo ho an'ireny voafonja ireny aorinan'ireny fivavahana na fitaom-pivavahana ataony ety anivon'ny fonja ireny. Maro izy ireo a fa tsy ho aro lazaina angamba fa lasoade sanatria manavakavaka ny tenako fa sady manome fisaorana manokana azy ireny satria mitsinjo ny voafonja ary mitsinjo ny piraitanidrazana izy ireny amin'ny alalan'ireny asa ataony manome sakafo maro dia maro.